Sociale miahy ireo mpifindramonina sy ireo mpitsoa-ponenana, ka manerana ny firenena tsirairay avy dia ampoizinin'ny Papa Ray Masina samy nanangana vaomiera mifandray amin'ny vaomiera foibe any Roma, ka eto Madagasikara izany dia antsoina hoe vaomiera episkopaly miahy ny ireo mpitsoa-ponenana sy ireo izay mpifindra monina. Efa taona iray taona mahery eo ho eo izay no tena nanentanana indrindra tamin'ny fiangonana teto Madagasikara any amin'ny dioseza tsirairay avy ary efa samy miezaka ho tafita amin'izany, ka eto Tamatave tamin'ity andro iraisam-pirenena ity izay atokana ho an'izany satria zava-dehibe izy io ny ezaka atao ho fampitarana azy manerana ny Nosy ary hifandraisana indrindra amin'ireo mpiara-monina sy mpiara-miasa ara-panjakana indrindra. Maneran-tany aloha amin'izao fotoana ny firenena maro dia vokatry ny antony maro samihafa ara-politika. Mianatsimo, mianavaratra, miakandrefana, miakatsimo ny olona ka matetika tonga dia maharitra any, mamorona asa any, mitady izay mba mahasoa any. Fa amin'ny ankapobeny isika izay mandehandeha eto Madagasikara mitady ireny fivelomana na ravinahitra na toerana hianarana na hiasana ireny dia mbola mba afaka voaray tsara aloha amin'ny ankapobeny ary tsy dia mbola misy zavatra manahirana loatra ny olana apetraka. Vaomiera misahana an'ireo mpifindra monina sy ny olona mivezivezy, tantsambo, camionneur, ireny manko dia azontsika sokajiana hoe olona mivezivezy. Nipetraka ny foibe aloha izy tamin'ny 2013 teto Toamasina, dia vao izao izany izy vao misy ny rafitra rehetrarehetra entin'izany vaomiera izany miatrika ny adidy aman'andraikitra misy. Izay no ataoko hoe ainga vaovao izany e. Ny fiangonana indray tsy miezaka manatona.